Ankoa tsy tifamboly andraky, tifitrandrahany ty angovo. Nanatanteraka ny fanamboarany lalana RN9, ay ny tifaritse antimo andrefa. Fa tsy nisy nanapahefana namboatse hatramin'ny nazahoantika ny fahaleovantea. Ankoa tsy tifiloha hery rajanaramampianiny. Finiava avy aminy no nahavita tarana godorao ty lalana mire 7 kilometatra tsy mampitohy ny toliarana ho morombe. Ka mampiseho ty fitiavany hitonja fampandrosoa ho an'ny tifaritsy antimo ny nosy toy. Reo asa fanasoavareo koa de nazahoany nampivelatsy ty fisokafany nao ty fifanakalozany amin'ireo faritsy samby nitokamony taloha tany. Tombontsoa azo tsapahitanany tamin'ny fanavaoza lala toy ty fihenaty fotoa lany nao ty fitsahara tontolo tsy mety olom-pirenena mila izy. Amin'ny ty lafy ty fiarahamoniny nao ty toekarea. Finiava maneho famantatsy hitondrasan-drozy fampandrosoa ho an'ny atimo andrefa zao. Ke ny filoha hery rajaonarimampianona ro mpiantoky. Le tombontsoa azonay eto zany dia na zahay manao bazary antoliara zany de fa milamy. Vovoka taloha tena nanjovitra be fa amin'izao fa milamy tsy misy vovoka amin'izao. Lala vita tsara, le tanàna milamy manjoso. Zaho mpandeha baka toliara andehantseva. Zahay tamin'ny taloha zao la mandeha miala maray bakagny. Tsy misy magnatrasy première ligne baka Soahazo. Zay vao mety eo amin'ny efatsefatsy koa vao avy atoy noho ny aratian'ny lala fa amin'izao. Tena mety fa vitan'ny lala satria miala eto agnatin'ny deux heures de temps de fa tonga agny Antseva. Tombontsoa fa vitan'ny lalana zao mivoatsy zahay tsy naky ny taloha igny fa mahitaky olo iabiaby mandalo zany fa manao kloty mipataloha zany tsy naky taloha nanao lamboany igny koa satria fa azo ny fivoaran'ny lalana zany mahitaky zay raha ataony iabiaby. Zay taloha zany le fa mandeha Soahazo agnatin'ny andro ray mandeha maraindray misy ariva vao tonga agny. Fa zay amin'izao miala tokony amin'ny amvalo amfolo fa amfolo sasany fa avy Soahazo. Misy tombontsoa tsara ho anay aloha le fiovan'ny lalana. Safe zay taloha zao tsy nanao an'izao pôzy nefa zay nanjo ohatra ny mivoatsy ndra fiainanay zany tena mety. Misaotra ny filoha hery rajaonarimampianina navitany ty lalana ity. Misaotra ny président hery rajaonarimampianina navitany lalana io. Tena faly zay. Misaotra ny filoham-pirenena hery rajaonarimampianina zahay safe navita ty lalana ity. Maro ny nitonja tao fa tsy nisy navitan'izao fa hery rajaonarimampianina navitany ity amin'izao. Mikasiky ty fametraha fotojafitsasa fototsy izay hany. Tafilitsy amin'ireny koa ny fanatsaragny ty lala mirefe 5.2 kilometra mamakivaky ny Cité Soleil. Nanamariky ty fitondra rajaonarimampianina. Asa tafilitsy amin'tetika asa pic pôle intégré de croissance novatsia ty Banque Mondiale Drala. Ankoatsy ty fihatsaragny ty fifamovoizay tontolo iara-toy ny asa fanavaoza reo lala reo koa dia nanatsara ty fifandraisany ty tanà amin'ny lalam-pirenena fahafito na ho ty fahasivy. Indrindra amin'ny lalagny makany manombo Avenue de France, lala Marisu Jatop, lala Leda Albert na ho ty lalagny commerce. Ankoatsy ireo fotodrafitrasa hafa koa ro namboarigny sy nohavaozagny mba hanaraky ty filan'ny tiponiny. Fanatsarany Jardin de la Mer, ty Biron Parc Tiasa, Bazary Filongoa, ny trano fiasa ho any antenimierany varotse na ho ty fametraha ty rantsa mangaike EDBM sy Kara.